Shoprite ni mura indinda tana. Manultenao mayeri. Alady faroa amby roapolo ny volana marsa taona roapolo sy roa arivo akafasiny an-trano tompo klasy tompoko vavy no isidinany tokoa an-tranonao amin'izao alady alina izao amin'ny alalan'ny fandarana amahery atolotra antsika ary ny araba ary asaina mpanajanyntsika anaraka ny fandarana hatramin'ny farany etem-piandohana dia tsara milaza amintsika mpijery amin'n'ity ariva ity fa dia manambahiny ny fandarana mahery amin'n'ity alina ity dia zareo ny fédération ny taranja kung fu usa izany zay ny filohan'ny fédérationna malagasiny zany taranja izany moa no nasaina manokana amin'n'ity ariva ity iresadresaka mahakasika izay taranja kung fu usa izay. Fa etsika manomboka ny fotoana aloha amin'ity ariva ity somary maivamaivana ihany aloha ny fandarana amin'izao fotoana izao satria vokatr'ilay aretina alinaretina coronavirus dia fanapaha-kevitra ny raisin'ny fanjakana ny amin'ny hanajanonana avokoa izay rehetra mety ho famirimbahoaka dia anisan'ny voakasika izany ny lafin'ny fanatanjahantena dia tsy maninona izany fa izay aloha ny mahasoa ny vahoaka malagasy iray manontolo dia manaja izay fitsipika izay itsika nefa na izany natsany dia misy ihany ireo vaovao izay efa talohany izay fanapaha-kevitra izay hoentintsika amin'ity ariva ity ka etsika manomboka ny fotoana ary dia manoloana ny zava-mitranga noho ny fifarehan'ny valinaretana coronavirus dia nanao fanambarana goavana ny filohan'ny kaf amady tamin'n'ity herinandro ity sy hofitiny namana zakinao amintsika izay fanambaran'ny kaf izay. Chers toutes, chers tous, ces derniers jours ont été éprouvants pour l'Afrique et le monde. La pandémie du COVID-19 a désorganisé tous les sports de toutes les nations. En Afrique, de plus en plus de confinements et de fermetures sont constatés dans nos associations membres. La CAF organise le football, la première passion de notre continent. Mais son action va bien au-delà. Elle doit aider au développement et à la lutte contre les fléaux qui menacent notre continent et l'humanité. Elle doit être un exemple de progrès. C'est dans cette optique que nous avons pris des décisions importantes pour limiter les risques et la propagation de virus. Nous avons pris nos responsabilités en suspendant toutes les compétitions, dont les éliminatoires de la Coupe d'Afrique des Nations Total Cameroun 2021 et le championnat d'Afrique des Nations Total prévu au Cameroun du 4 au 25 avril 2020. De même, la 42e Assemblée Générale prévue au même moment à Yaoundé a été reportée à une date encore indéfinie. Le personnel travaillant au siège de la CAF a été invité à travailler à domicile depuis ce matin et jusqu'à la fin du mois de mars au minimum. Je sais la déception des millions de supporters africains, mais protéger la santé des joueurs, des officiels, partenaires et surtout des publics est la priorité. Cette crise sanitaire restera dans l'histoire. C'est une lutte menée par le monde entier et pour ma part, je souhaite que l'Afrique y joue un rôle exemplaire. Trop de gens ont déjà perdu la vie. J'adresse d'ailleurs mes sincères condoléances aux familles qui ont perdu un être cher et un prompt rétablissement aux personnes affectées. Nous continuons de suivre attentivement la situation avec l'OMS, la FIFA, les autres confédérations même, les gouvernements et l'ensemble de nos autres partenaires dans le monde. Enfin, je tiens à remercier les légendes et les personnalités du football africain pour la campagne Save Hands. Ce simple geste sauve des vies et peut aussi sauver la vôtre. Prenez soin de vos proches et restons unis face à la crise. Que Dieu nous protège. Makasika ny Orange Pro League kosa indray dia nampahafantatra
Ny fahatongavan'ireo mpanohana vaovao izy ireo tsy nisy moa zany lalao tamin'ity faran'ny herinandro ity araka ny fantatra satria izay mbola nisy lalao tokony taterahana izay tokony eonan'ny COSFA sy ny FOSA junior tany Mahajanga kanefa dia efa tsy totosa intsony izany na izany aza dia ny fiaramiasan'ny ireo mpikarakara ny CFEM amin'ireo mpanohana azy dia mitohy hatrany ka nisy ny fampafantarana ireo mpiaramiasa amin'ny vaovao. Taorinana ny akeny sy ny diran'ny Orange Madagasikara ho mpanohana ofisialin'ny fifaninanana dia nampafantatra ny fidirana orinasa telo vaovao anohana sy araiasa amin'ny Orange Pro League ny CFM na ny Association des Clubs de Football Elite de Madagascar, mpanohana vaovao izay ahitana ny Flexnet, Canal Plus Madagascar ary ny Sport 261. Tsy ivina trano moa fa ny CFM dia rafitra anazo ny tsodrany Federasiona Malagasy ny baolina kitra hikarakara ny fidinan'ny tompon-daka nasionaly sokajy divizionna voalohany elita. Tamin'ity fotoana fampafantarana ny mpanohana vaovao natao tetsy amin'ny foibeny Orange Madagasikara akorondrano ity ihany koa no nampitan'ny mpikarakara ireo vaovao isatsokadiny mahakasika ny Orange Pro League. Fantatra ary fa itoy ka hiditra tamin'ny andro fahenina ambin'ny folo ny fifaninanana ny 2023 martsa ho avy izao. Izany dia atao rininy nanatanterahana ny andro faharoa ny 15 martsa lasa teo tany Mahajanga ny onan'ny FOSA junior FC Boeny sy ny FCA Ilakaka Iorombe hiverina hiakatra kianja indraiky izany ireo ekipa 20 mpifaninana. Ireto ekipa 20 ireto izay efa hita taratra efa tafiditra tsara ao anatin'ny fifaninanana avokoa satria samy mampiseho fahavononana hiaro ny lokony tsirairay avy. Ankoatra izay dia mbola mampametra mpanontaniana kosa ny mahakasika ny clubm analanjorofo izay tsy niatrika halalao raha tokony eona tamin'ny heknapsa sport. Ity ekipa ity izay mbola tsy milaza mazava na hijanona na anohy ny fifaninanana ao anatin'ny Orange Pro League top lalaovana 20 sy 8. Tsy aivina fa ny ekipa mitana ny larana 20 farany aorian'ny andro 20 dia ivarina any amin'ny sokajy divizionna 20 nasionaly amin'ny top lalaovana manaraka. Anao lalao sakana amin'ny ekipa larana voalohany avy any amin'ny divizionna 20 nasionaly kosa ny ekipa mitana ny larana 20 ao amin'ny Orange Pro League. Ny ekipa manana isa betsaka indrindra aorian'ny andro 20 farany arak'izany no isolotena ny malagasy amin'ny fiadinan'ny tompon-daka ny Afrika isatarika. Ankoatr'izay dia nampafantatra ny fiovana eo amin'ny kianja ilalaovana ihany koa ny CFM noho ny fanamboarana ny stadium Barika dimy mantsy dia voatery afindra any amin'ny kianja maromamy Brikaville ny lalao tokony atao an'ny Tomasina amin'ity faran'ny herinandro ity. Atoraka izany ihany koa dia atao an'ny Carion ny lalao tokony atao any amin'ny complexe sportif Vodivorona. Izany dia noho ny nanapahan'ny fanjakana hevitra hampiasa ny toerana eny Vodivorona anaovana ny fanokanamonina sy ny fitiliana ireo olona iny hitondra ny valana aretina coronavirus. Ary farany dia mikasa ny karakara soare awards ihany koa ny CFM ny volana jolay ho avy izao hoentina hamaranana ny top lalaovana. Fotoana izay hanolorana ny amboara ho an'izay mendrika indrindra nandritra ny top lalaovana 20 sy 8 ho an'ny Orange Pro League. Taranja basketball iara-miasa akaiky zareo anivon'ny Federasiona Malagasy ny taranja basketball sy ny Université Antananarivo eo amin'izay fampiroboroborona ny taranja baskety eny amin'ny anjerimanontolo izay misy ny fanomezana fitaovana ho an'ny Université Antananarivo entina ampiroboroborona izay basketball eny amin'ny anjerimanontolo izay. Tao anatin'ny taona maromaro dia tozary nangingina ny fifaninanana ara-panatanjahantena teny anivon'ny Université. Mazana nefa dia avy any anivon'ny anjerimanontolo no ivoahan'ny kintana malagasy any amin'ny rafitra federaly teo aloha mba ho entina mamerina ny asina sy ny lanjan'izany fifaninanana eny anivon'ny anjerimanontolo izany ary dia nototosaina hateny akatso ny fifanaovatsony mpiara-miasa teo amin'ny FMBB na ny Federasiona Malagasy ny taranja baskety sy ny Université Antananarivo. Nysolotena ny Université Antananarivo tamin'izany ny filohany Ravelo Manana Amany ny tenan'izay nilaza fa tsy afa-misaraka ny fanatanjahantena sy ny fianarana ary ny fandratoana fahalalana ka mahatonga n'ilay fitenenana mahazatra hoe ao anaty vatana salama no ahitana saina matsilo. Tetsakilan'izay dia nijoro vavolombelona tamin'ny fahombiazana azony tamin'ny fanatanjahantena teny anivon'ny Université ny filohan'ny FMBB Jean-Michel Ramarson teo ampanomboana ny fandraisam-pitenenany. Nambarany tamin'izany ihany koa fahiompana amin'ny zavatra efatra lafy ny tolotanana ataon'ny federasiona amin'izao fiara-miasa izao. Eo aloha ny fanampiana ara-teknika amin'ny alalan'ny fanofanana repisehatra eo amin'ny taranja baskety eny Ankatso, eo ihany koa ny fampitaovana isan-karazany. Ny fahatelo ary anisan'ny lehibe indrindra dia
dia ny fanatsarana ny kianja ilalovana izay hita efa simba avokoa tao aorian'ny taona maromaro tsy nisian'ny fifaninanana ary farany dia ny fikarakarana fifaninanana fahana mamerina indray ny ekipa voafantin'ny oniversite tahaka ny teolo namarana ny fandraisam-pitenenana tamin'ity fotoanyity kosa Rakotozafy Rosa tale jeneralyny fanatanjahantena eo anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ity tompon'andraikitra ity aizay ny zara ny fahatsapany ny filana ny fanatanjahantena eny anivon'ny anjerimanontolo ihany koa satatra ihany moa ity natao teo amin'ny taranja basket ity fa hivelatra amin'ireo taranja mpanatanjahantena hafa ihany koa ny oniversite Antananarivo Atsoatsy amerenana izany laza ny fanatanjahantena eny anivon'ny oniversite izany kelitao tsara indrindra karazana entana maro vidiny entana tena mora mitsitsiny volana ho atrany ao amin'ny Shoprite ny fotoanantsika are Shoprite c'était la météo avec Shoprite ho anatin'izay taranja basketball izay ihany fa iresaka ny kluban'ny dream team isika nampafantatra ny fanovana rafitra eo anivon'ity kluba ity ny mpitantana izany natao dia mba entina indrindra ampiroboroborona sy ampafantarana ny rehetra fa mbola mijoro ary misy tsara izany kluban'ny dream team izany ny taona folo sy roa arivo no niforina ny DTSC na ny Dream Team Sporting Club vokatra maro no efa azon'izy ireo nandita izay fotoana nijoroany izay ankehitriny dia manana faniriana ilahatra amin'ireo ekipa voasokajy ho goavana eto Madagasikara eo amin'izany tontolony basketball izany izy ireo mba hoentina manatratra izany tanjona goavana izany ary dia nanovany rafitra misy eo amin'ny DTSC fantatra faramatoa Asmine Gandhi no lasa filohan'ity kluba ity ny tenan'izay toananyireo mpikambana maro isatsokajiny ao aminy tahaka ny nafantarana azy hatramin'izay kosa dia Bayara Zafindralambo no miandraikitra ny lafin'ny teknika na ny tale teknika amin'izao fotoan'izao dia misy 50 ireo mpilalao manana karapilalaovana ao amin'ny DTSC izany dia misampana amin'ny sokajy rehetra eo amin'ny zazalahy misy 5 kosa ireo teknisianina hampanazatra sy mamolavola ireto ankizilahy kely ireto ny fitazahana ireo tanora amin'ny fototry ny basketball moa no tena nahafantarana ny Dream Team hatramin'izay aporofon'izany ny efa natafitahany mpilalao roa lasa ny laravinahitra ny velany dia sitraka rahary manantoanina izay ny lalao any amin'ny ekipany Elan Chalon any France latsaky ny 20 taona eo ihany koa Loïc Luciano izay milalao any amin'ny Lyon Club any Frantsa ihany nandritra ity fotoana fampafantarana nytetika asa vaovaon'ny Dream Team ity moa no nilazahany Bayara sy nanompahazany teny amin'ny federasiona mpiany baskety amin'ny tokony hametrahana mazava ny lalàna mifeny fifindratoerana eto Madagasikara mazana tokoa mantso izy no mandray vonina ireo kluba vaveto manam-bola ka zary tsy hita sy rava ho azy ireo kluba mpamolavola tanjona goavana apetraky ny Dream Team moa ny akatra ao amin'ny sokajy NAA amin'n'ity taom-pilalaovana 20 ity eo ihany koa ny ametrahana tanjona ho hipetraka halarana voalohany ho an'ireo sokajy taona rehetra misy ao aminy amin'ny fifaninanana regionaly sy ny fifaninanana nasionaly misy eto Madagasikara ny alady lasa teo dia voavy vositra ho tompon-dakana analamanga sokajy NMB ny Dream Team ka efa manomana sady ny fifaninanana nasionaly ho an'izany sokajy izany eo amin'ny fanatanjahantena nolotokana kosa indray na ny bras de fer dia tonga ny zaranitra kefa ny teto Madagasikara ilay manam-pahaizana manokana avy amin'ny federasiona afrikana ny taranja bras de fer izany Fergilin Bomson teratany Kamerone izy ity izay tonga teto Madagasikara ny zaranitra kefany ho an'ny mpikatroka malagasy ny talata folo marsa lasa teo no nanomboka ny fiovanana avoleta nampanaovin'ilay manam-pahaizana teratany Kamerone avy amin'ny federasiona afrikana Julien Bomsong ireo mpisehatra eo amin'ny taranja bras de fer malagasy ity teknisiany ity izay sady sekretera jeneralyny federasiona afrikana bras de fer no efa vohositra ho tompon-dakan'ny afrika tamin'izany taranjany intelo niompana tamin'ny fampianarana ireo mpitsara sy mpanazatra ary mpikatroka bras de fer malagasy misy 50 moa ny fiofanana ny talata ka hatramin'ny alakamisy dia nijanona teto andrenivohitra i Julien Bomsong nampanao fampiofanana tsoratra narahana fampiarana ara-teknika taorian'izay dia nandeha tany Tomasina nijery ny fifaninanana regionaly tany toerana nofaranana tamin'ny fanadinana moa izany fifaninana izany ny alatsinainy atoandro teo
Nisary ny fanolorana mari-pakasitrahana ireo mpiofana izay nahafeno ny fepetra tamin'ity fiofanana natao ity. Nandritra ny lanonam-panaranana natao teny amin'ny foiben'ny Komite Olimpika Malagasy ny alatsinainy hariva teo no nanambaran'ny filohan'ny FMHMC Arnel Randriamanarivo fa ilain'ny mpikatroka malagasy ny fiofanana avo leta tahaka izao ahafahany izy ireo manatsara ny vokatra azony. Izany dia mbola tafiditra ao anatin'ny politika ny federasiona ampiakatra ny voninahy pirenena amin'ny vokatra azo ny atleta malagasy any amin'ny fifaninanana resa-pirenena. Tetsikilan'izay dia nidera ny fahavitrihan'ny mpisehatra eo amin'ny taranja bras de fer malagasy sy ny federasiona mpiahazo ireo i Julien Bomsong. Ny tenan'izay nilaza ny fananany fanantenana goavana amin'ny azahoan'ny atleta malagasy vokatra tsara ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika eo amin'ny taranja bras de fer to any Ghana ny volana Jona ho avy izao. Teom-panakatonana ny lanonam-pamaranana kosa dia nankasitraka ny FMHMC ny talen jeneralin'ny fanatanjahantena ho anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena Ramatoa Rozara Kotozafy amin'ny ezaka hataon'izy ireo manolotra fifanana avo leta tahaka izao na eo amin'ny fibatahana fonjam-by na eo amin'ny bodybuilding na eo amin'ny bras de fer. Fihetsika izay azo itiliana ny fiaramientan'ny ity federasiona ity amin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera eo amin'ny fito vipijery ampiakatra avo ny fanatanjahantena malagasy amin'ny ankapobeany. Taorian'ny fahavitan'ny fifanana avo leta ho an'izay bras de fer izay dia nanambara ny mahazava-dehibe ny fanaovana fifanana ny filohan'ny federasiona malagasy ny taranja fibatana fonjam-by Andriamatoa Arnel Randriamanarivo. Fantatrisika moa zany ny tanjon'ny fibatana fonjam-by hatramin'izay fa ny ampiakatra avo ny voninahim-pirenena amin'ny alalan'ny performance an'ireo atletantsika ireo. Nefa raha tsy misy ny fampiofanana an'ireny kôtsa sy ny atleta sy ny arbitra ireny dia lasa mandringa zany ilay fanaovana ny fanazaran-tena sy ny fandraisan'anjara ny fifaninanam-pirenena. Ka midiky zany hoe tsy maintsy miaingany amin'ny fiofanana aloha izay vao manao ny ny application zany ny rehetrarehetra, dia rehefa avy miofana ny olona anankiray zany dia tsy maintsy miakatra foana ny nivoany. Diko izany fa ny tanjona dia ny ampiakatra trany satria ny fibatana fonjam-by moa zany ny anterofi dia efa hitantsika ny vokatra azo ny bodybuilding efa hitantsika ireny dia mino aho fa raha sitrapon'Andriamanitra amin'ity taona ity zany satria hiasa mafy ireo coach izay vao niofan'ireo mba azahoantsika titre afrikana amin'ity taona 2020 ity. Ary mino aho fa ny coronavirus ny ady atao aminy dia efa mandray andraikitra taona ny rehetra, ka mino aho fa tsy dia ela intsony dia ifarana ny tantara ny coronavirus ka ahafahan'ny mpanao fanatanjahantena hiatrika indray. Ary ny mariako eto fa ny atleta dia tsy mijanona manao fanatanjahantena na roviana ireo championnat ho atrehana. Eo amin'ny fanatanjahantena di ara-panatanjahantena sy ny fanatanjahantena fifaninanana ihany koa izy ity sy ny dimihaja izay nanatanteraka fifidianana izay filohan'ny federasiona tamin'nyity herinandro ity ka voafidy hitantana izany federasiona izany Rijamanitra Arandrianarso. Aligiparitra 20 tamin'ireo 40 mijoro ara-dalàna nahitana nanalamanga matsatra ambony analanjorofo tsimatsinanana sofia atsinanana boeny bongolava amenabe diana amoromany vakinakaratra no tonga ny atrika ny fifidianana ny mpitantana vaovao ny FMDSS na ny federasiona malagasy ny dimihaja sy ny diara-panatanjahantena tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Ny solotenany ligny tasy atsimo andrefana ihany araka izany no tsy tonga tamin'n'ity fitaom-pifidianana ity. Akoatra ny kizayanina na iletsiaha Jean Christian izay filoha teo aloha dia kandida efatra hafa no nirotsaka tamin'ity fifidianana ity nahitana ny Velomanoro Andriamaravo Michael, Andimbisoa Miary Malala, Andriamihaja Fenoso Valerie ary Andrianarisoa Rijamanitra. Anokafana ny fotoana tamin'izany ny fanjehen-dahatra nataon'ireo kandida tamin'ireo ligiparitra mpifidy azy. Manarak'izay dia nanambara ny mampanankery ny fifidianana ny solotena ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena izay tonga nanamarina izany fifidianana izany teny toerana. Taorian'ny fifidianana natao anaty mangarahara sy tamin'nympilaminana tanteraka ary dia lano filoha vaovao hitantana ny federasiona mandritra ny efa taona manaraka i Rijamanitra Randrianarisoa.
Aligparitra fito tamin'ireo roambin'ny folo tonga no nanome fitokisana azy tamin'izany. Mariana fifaninana tamin'ny kizayanina irinjamanitra nandritra ny fifidianana natao ny taona 1940 saingy hitsilany. Nelo izay ny taona 80 ka hatramin'ny taona 1940 dia atale teknika teo anivon'ny federasiona malagasy ny dia miaja sy dia ara-panatanjahantena ny tenany. Irinjamanitra izay nametraka fanamigoavana ampiakatra ny letany danse sportive sy ny danse de salon malagasy namisehatra nasionaly namisehatra iraisam-pirenena taorian' izao fahalaniany izao. Fanadidiana farany arahantsika milohan'ny idirana amin'ny vahiny izay nasaina dia mitondra fanazavana mahakasika andrina ny fandaharanasany izay mety hitantanany ity dia ara-panatanjahantena sy dimy aza ity ny filohan'ny federasiona vaovao. Ny tena faly fa lany tamin'ity manda vaovao ity. Ny tanjona dia amin'ny asiny indray ny danse sportive sy ny danse de salon eto Madagasikara. Izany hoe revaloriser ny danse sportive. Ny teboka voalohany dia ny restructuration manao mise en place na licence sy formation ho an'ireo teknisianina ny club section ary ny ligue sy ny fédération ny staff mazava ho azy ny athlète ny juge indrindrindrindra sy ny entraîneur ary mba ho fandraisantsika anjara ihany koa amin'ny fifaninanana iraisam-pirenena dia nidirantsika ao anatin'ny fikambanambean'ny fédération internationale ny danse sportive satria isika mbola tsy tafiditra tao anatiny mba hahafahantsika mahazo tombontsoa mba hahafahantsika mandray anjara amin'ny championnat du monde indrindrindrindra izany hoe anetsiketsika redynamisation ihany koa dia anetsiketsika ny dia eto Madagasikara no tanjona lehibe indrindra mba hisy ny championnat national isataona ny coupe de Madagasikara ny critérium de Madagasikara ary hitondra avo ny fanevan'ny Madagasikara manerana an'izao tontolo izao ary tsy adino ny relève ny ankizy kely zay ampidirana ny any amin'ny sport any an-tsekoly mba mbola kely ny ankizy 10-11 ans dia efa éduquena amin'ny danse de salon ary tsy ho adino ihany koa ny mpankafy loisir izany hoe tsy tehiditra amin'ny compétition be ry zareo fa mba manalanala azy sy mba te andi dia ampidisitsika any amin'ireny orinasa sy ministera reny izay apetraky ny fédérationa ny rafitra ary izy championnat régional sy championnat national mahazava ho azy izany zavatra zany ary hitety any Madagasikara ny faritra ny fifaninanana rehefa izy ny championnat national ary reo faritra rehetra dia ahazo tombontsoa daholodaholo ary indrindrindrindra ho anareo mpakafy mpijery zay miandry miandry hoe aiza ny hetsika fa hiverina ny hetsika na spectacle io na compétition io manome toky anareo rehetra fa hiverina ny asiny dia anam-panatanjahantena eto Madagasikara. Araka ny efa nambarako teny am-piandohana dia manambahiny ny fandarana mahery izay tsy izy izany fa zareo anivon'ny fédérationa malagasy ny taranja kung fu wisa izay ny filohan'ny fédérationa mihitsy moa no nasaina tamin'n'ity androany ity Andriamartoa Rakotoarso Victor. Miarabanao ary misaotra anao nanaiky vahiny fandarana amin'izao hariva izao. Miaraba nonao dia miaraba ihany koa ny mpijery ny mahery ny atao MTV dia mankasitraka amin'ny fandraisana. Ya, somary efa elaela ihany no resahana ny taranja kung fu na nandalovanao tato anatin'ny fandarana mahery ary nafitadiko azy somary efa elaela ihany jerena ihany koa eny an-kianja ohatra somary mangingina iresaka ny taranja kung fu isa rany fotsiny tsika amin'n'ity hariva ity mbola misy ve zany kung fu isa zany manahoana sy manahoana ny zava-misy ao anatiny amin'izao fotoana izao? Mbola miaina ary velona tsara ny fédérationa malagasy ny kung fu isa. Misy fotoana moa hitenenana dia misy fotoana ihany koa tsy maintsy mba hijerevana satria misy fikarakarana ny any amin'ny faritra zany tsy maintsy atao dia ireo olona any amin'ny faritra ireo tsy maintsy ezahana no mifandray aminy matetika zany
dia misy tanteraka ny federasiona malagasy ny kung fu isa satria afa manana ny agrément avy amin'ny ministera zany a ny federasiona ary afa tafiditra ihany koa anatin'ny federation internationale ny kung fu amin'izao fotoana izao. Raha fahafantarana ny mpijery amin'izao ariva izao andre matofoloha, misy firy eo moa zany zao mpikatroka kung fu isa manerana Madagasikara, manana lekiparitra firy ihany koa nareo? Manaliparitra 200 izahay eto Madagasikara, fa ny section zany afasaika distrika rehetrarehetra dia afa tokony misy an'le section daholy ihany ko sy section kung fu isa. Fa eo mpikatroka moa zany a ataoko angamba hoe vinavina satria mbola eo mpanaovana recensement mihitsy zay, fa ny recensement farany zany a nataonay a dia efa manana eo mpikatroka 100,000 eo zay. Taranja kung fu a matetika raha ny fahitana azy taloatra ny hoe raha ny fahitana azy tamin'ny fahitalavitra amin'ireo sarimihetsika hita avy any ivelany dia karazana ohatrany hoe démonstration betsaka, fa izy ity ve moa zany tena misy fiadinany tompon-dakan'ny Madagasikara atao hoe fifaninanana tena ohatrareny ohatrany hitantsika ohatra hoe amin'ny taranja zido na ny taranja karate, ny taranja taekwondo, misy ve zay fifaninanana zay ho an'ny taranja kung fu? Anisan'ny fepetra takiny ministera amin'ny fitaizana ary resaka federation manao an'izay fifaninanana zay satria misy zavatra zany a fitaizanan'ireo tanora reo, ka ny tanora zany rehefa taizana dia mba manana an'izay ampipo zay ko hoe tompon-daka Madagasikara, tompon-daka amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ka ny afahatra amin'ny 2005 misy ny fifaninanana teo amin'ny taranja kung fu, fa tato ato moa zany a ny hoe tokony andraisana anjara amin'ny championnat du monde dia misy fepetra tsy maintsy nyraisina satria tsy afaka mandray anjara tamin'ny championnat du monde zany a ny fédération malagasy ny kung fu raha tsy manana an'le grand maître. Eto zany no ararotika tsara mihitsy ny ametrahana an'ny izy hoe napetraka ho grand maître i Rakotoary Jaona Voko satria zavatra takiny ya fentra iraisam-pirenena zany a nametrahana azy. Io zany dia misy fepetra be dia be nitakina taminy alohany zany hoe ipetrahana grand maître zany satria ny grand maître zany a dia tsy hoe olokolopona hoe maître zay mihitsy maka nysaika ho anontaniko hoe inona moa zany ny andraikitra zay atao hoe grand maître zay ao anatin'la taranja kung fu isa? Izy zany a no mitondra n'le tena atao hoe resaka teknika satria izy ny a no manana ny grady ambony indrindra eto Madagasikara, zay moa le hoe grand maître maneran-tany amin'ny kung fu isa zay mihitsy le fiteny hoe maneran-tany amin'ny kung fu isa satria kung fu isa dia efa misy hatrany Eropa, misy ety Afrika dia efa maneran-tany zany le izy. Dia ny olona moa zany ohatrany hoe mampifangaro an'izany le hoe grand maître maneran-tany zany a tsy hoe kung fu isa satria kung fu isa dia style anankiray ao anatin'ny style maromaro misy amin'izao tontolo izao satria misy ny 100 mahery a style kung fu manerana an'izao tontolo izao. Tsika zany manana an'io tsika malagasy ary rehantsika le izy a fa atsika manokana mihitsy a le hoe kung fu isa. Resaka fiaraha-miasa amin'ny fanjakana ny ministera sy amin'ireo lekiparitra, manao hoana ny fiaraha-miasa anareo ho anivon'ny fédération na ny taranja kung fu? Ohatrany averika ihany mantso a le hoe ohatrany somary tsy de tia misehoseho loatra zay nareo raha tsy manao zavatra angeza be a, dia zay no anontaniko hoe manao hoana ny fiaraha-miasa anareo amin'ny fanjakana ministera lelenina? Nenay zany a satria fantatritsika tsara fa manana ny délégation de pouvoir ny ministère ny fédération ary apetraky ny ministère foana zay zavatra zay. Misy zavatra zany takiny ministère foana hoe manao championnat national ve nareo, vita ve ny zavatra tokony andraikitrareo amin'ny fitaizanan'le tanora, dia miara-miasa tsara ary tsisy olana mihitsy zany amin'izao fotoana izao ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana. Napetraka itsara mantsy le izy hoe hafa mihitsy a ny hoe resaka hoe raha misy olona anankiray miresaka hoe politika sy ny any, fa ny anay zany dia tena sport ary apetraka mihitsy hoe io sport io hoe ipetraka ho ara-dalàna satria fitaizana an'le olona tsirairay mihitsy ny tena apetraka ay amin'izay zany. Matoba averina kely ako hoe matoa natao grand maître i Rakotoary Jaona Voko, zay ngeny nandefasan'ny fédération anazy tany amin'ny temple de Shaolin, zay nandehanany nanao stage
tany Eropa rehetrarehetra tany. Satria tsy afaka manana an'izay toeran'izay raha tsy mahavita an'izay dingan'izay. Tsy mahavita an'izay dingan'izay dia tsy mahazo an'izay toeran'izay mihitsy. Ary io zany feno ny fepetra rehetrarehetra na ara-taona azy dia feno zany ny fepetra nahazo olona metraka azy ho grametra. Zany hoe maromaro ny fepetra takiana zany vao tonga amin'izay toerana hoe grametra zay. Tena maro mihitsika satria io tsy apetrapetraka fotsiny satria nekeny federation internationale ange nametraka azy ho grametra e. De tsika rehetrarehetra teto Madagasikara fa fomba zany nataonay teto Madagasikara hoe zay le fametrahanazy fafanahazo mihitsy zany alalana tamin'ny fédération internationale nametraka an'izay hoe grametra izy a manomboko zao de tirapetraka moa zany ny maha grametra azy miteraka resabe le izy satria ohatrany hoe zanaky pierabe no lasa grametra lasa grametra de hoe fandovana ve le izy tsy fandovana le izy a fa tena feno tanteraka mihitsy ny fepetra nametrahany an'izay hoe grametra zay. Nyresaka ianao teo Andriamatofolony amin'ny hoe fifaninan'ny iraisam-pirenena ao arinan'izay fahazontsika ny grametra efa izay zany efa afaka miseho sehatra eo amin'ny faninan'ny iraisam-pirenena ve zany sao Madagasikara amin'ny efa afaka tsika satria tokony tamin'ny 2018 zao tsika nanao fifaninana satria noho ny zavatra toe-draharaha nisy nefa teto amin'ny firenena dia eo ihany koa le resaka ara-bola zany amin'ny resaka federasiona dia somary miato kely aloha fa tsika fa mahazo mandray anjara amin'ny fifanahana iraisam-pirenena miady ny tompon-dakeratany eo amin'ny kung fu io moa zany matetika foana any Italia no atao io fifaninanana io kanefa zao moa zao tia misenty valana retiny ty ndray aloha dia mbola baraingy daholo ndray zavatra rehetrarehetra ny hoe inona ny zavatra mety hitranga fa zay zany dia efa miomana amin'izay fandraisana ny tompon-dakeratany zay. Resaka lafin'ny fitantanana satria ao anatin'ny taranja kung fu re ihany koa teo aloha teo fa misy ireo atao hoe anisan'ny mpikatroka ao anatin'ny kung fu isa ihany a mitonona hoe mitarandraikitra hafa zany zay tsy mahazo alalana avy amin'ny fédération araka ny hita eny amin'ny anao manjery zany a manahoana ny fanazavanareo anivon'ny fédérationna amin'izay a fisiny zay zavatra zay a manamarina ihany koa ve sa mandiso zay. Tena misy zay zavatra zay ary anisan'ny mahatonga anay miteny amin'izao fotoana zao satria amaray aman-dreny ny fédération tompona andraikitra feno zany amin'ny fitantanana an'la taranja satria matoa ny mena hoe fédérationna zany a dia afa nikeny ministera nikeny fanjakana ny fitantanana zany an'io taranja io. Misy moa zany tena mialatsiny ahko raha ohatra hoe tonona mihitsy an'la anarana hoe misy an'io hoe rasolojatovy zany de dieu io gaga be mihitsy ahko a satria de mitonona izy any rehetrarehetra ihany fa izy manana ny fahefana amin'ny wisa izy nametrahany grametra pierre be ny fahefana sy ny rehetrarehetra io zany a tsisy olona mahana fahefana amina taranja anankiray ratsy nyken'ny ministera zay zany ma fiaraha-miasa amin'ny fanjakana aloha voalohany indrindra satria lasa miteraka insécurité fantatrareo ny taranja kung fu fa maherihery setra ihany sy ny amin'ny zavatra atao zany de lasa miteraka insécurité hoe ah misy olona nitondra sabatra ho ny tari nisy olona hanina ho ny tari de rehefa zay atao anatin'ny fédérationna zany de miala tsi indrindra ho an'ny rehetrarehetra fa rehefa tsy manana an'lay autorisation d'enseigner tsy manana an'la diplôma fédéral ny olona anankiray de tsy olona mpanao kung fu izy zany fa ataony hoe anisan'ny mpisano zany hoe ireo rehetra mampianatra any amin'izay toerana ampianarany ihany zany a na eto an-drenivohitra na manodidina Antananarivo na ivelana Antananarivo a tsy maintsy fantatry nareo mahazo taratasy ara-dalàna ao anivon'ny fédérationna ve zany a de tonga de toizako le izy hoe manana an'izay mpampianatra zay misafiry eo nareo a sy ohatrohatry ny ahoana ihany koa ny fametrahana ny atao hoe tompona anakitra ara-teknika voalohany na ny DTN eo anivon'ny fédérationna. Misy taratasy mazava avaty amin'ny fédérationna satria misy moa ny drafitra misy ny atao hoe club de misy ny section de misy ny atao hoe ligue reo rehetrarehetra reo zany a de tsy maintsy mahazo alalana ary manana certificat de conformité avy amin'ny jeunesse sport daholy de eo zany a ny mahatonga hoe misy firozy izy ianao ny mpampianatra eo amin'ny 500 sy arivo zany no metre manerana Madagasikara satria ny taranja kung fu zany de tena hatrany ambany vohatra any de misy ka eo zany mahatonga any tsy maintsy mitandrina satria
raha ohatra ka hoe entina anaovana asandalo na entina anaovana an'lizy ny fahaizany dia tsy mety aminay zany, fa tsy maintsy mametraka zany zay amin'ny maray aman-dre zany dia mbola miantso foana izahay hoe midira ao amin'ny sehatry ny ara-dalàna ny rehetrarehetra zany rehefa dia mpianatra n'le kung fu fa tsisy fanavakavahana le izy. Inona ny fipetra raisin'ny federasiona zany manoloana an'izay raha tahiny ka misy an'ireo afanisy ka afanisy mihitsy satria ny tenenitra teo hoe Rasolonjatovy Jean de Dieu io afa nampiakarina tany amin'ny tribunal zany le raharaha satria usurpation de titre sy usurpation de fonction no ataony milaza izy fa hoe tele teknika nationale no isany efa tsisy taratasy milaza any an'izany de afa voasazy izy afa voasazy zany a de mandola mandy zay nefa raha nomeny procureur de la république ny taratasy rehetrarehetra hoe azo atao zany ny fisamborana azy amin'ny fotoana rehetrarehetra satria dimy taona no mipetraka ilay sazina dia azo enjehana foana izy fa maray aman-dreny moa zany a dia miezaka foana izahay hoe mba fair play amana rehetrarehetra fanatanjahantena ny fanatanjahantena dia mbola manao antso avy zay hoe verena ao aminatin'ny sehatra ara-dalàna dia oka mba tsy tonotonona fotsiny satria rehefa tena mihoatra matsy le izy dia tsy maintsy andray fepetra zay dia nefa tsy ho tonga amin'izay zay a satria samy malagasy ty iverina amin'ilay fifaninanana teo a ndre matofololo io zako hoe azo ifaninanana fia mazava ny teninao teo hoe misy tokoa ny fifaninanana manahoana sy manahoana ary zany mety hoe fandaharam-potoanan'ny federasiona atreto aloha zany tsika zao dia mbola ataoko hoe stande bailo ny fanatanjahantena zany fa na zanona tsy zany manana ny programma anareo a zao mifararotina nyfantalovanao eto maripaitra amin'izay hoe programma anareo zay ny programma anay zany dia tsotra satria fantatritsika fa tapitra amin'ity 2021 mandao olympika tsy maintsy misy zany ny fifidianana rehetrarehetra atrany amin'ny section ka hatrany amin'ny liky ka hatraty amin'ny fédération eto zany dia fa mamierina kely ako hoany rehetrarehetra hoe ny fifidianana any amin'ny section a dia tsy maintsy vita alohan'ny volana avril, ny fifidianana ny liky a dia tsy maintsy vita volana juin ary ny fifidianana amin'ny fédération a dia tsy maintsy atao ny volana aogostra satria zay le mandao olympika. Ny fandaharana indray moa zany efa vita daholo ny fifaninanana tany amin'ny section sy ny ligue eo amin'ny combattant zany fa amin'ny volana avril 25 avril nanaovana ny championnat de madagascar zay atao eny amin'ny temple de pierre misael eny ambatomiravavy. Mazava zay fandaharam-potoana zay a ty fanontaniny ity mamaraparina tsika somary manitikitika ihany izy ty ndre matofolo satria ara-tantara tsy adino mihitsy zay hoe misy famatorany kely amin'ny raharaham-pireneny zay ny taranja kung fu a amin'izao fotoana izao misy ny valanaretana zay edivan'izao tontolo izao ary anisan'izany tsika eto Madagasikara miady amin'ny coronavirus a aiza ho aiza ny taranja kung fu amin'izay atao hoe satria izy ty mitaky adidy sy andraikitra amin'ny resaka hoe fampianarana fanentanana ny olona nareo amin'ny kung fu anisan'ny mihetsika rehefa misy zavatra mitranga eto amin'ny firenena aiza ho aiza nareo amin'izao fotoana efa nandray andraikitra mihitsy zay ary isaoranay aloha ny fitondram-panjakana nandray ny fepetra rehetrarehetra hoe erovana ny vahoaka malagasy amin'ny mahataranja kung fu dia zay hoe fitaizana ara-tsaina ara-batana ara-panahy dia tsy maintsy mitaiza zay a sy mikolokolo andreo olonareo afa nandefa mihitsy zay zao a noty ho any rehetrarehetra hoe fitaizana tsy maintsy taizana le olona satria ahoana ny erovantsika tena tsy maintsy miaro teny tsika dia miainga amin'ny tsirairay nefa ny fiarovantena dia nyraisin'ny kung fu mihitsy zany le izy hoe zay mpanao kung fu a dia olom-pirenena malagasy a tia ny firenenay zay a tia tanindrazana zay a dia zao tsy maintsy arovana zany a reo olona rehetrarehetra reo tsy hoe mpanao kung fu rery no arovana fa mitaiza zany a any amin'ny toerana misy azy tsirairay avy hoe inona ny tokony atao inona ny fepetra tokony atao iarovana amin'ity valana aretina ity satria fantatsika fa mampididoza mihitsy le aretina. Ia mamarana ny fotoanatsika andriamatoa filoha amin'ity hariva ity raha zay zavatra rehetra nyresahantsika teo izay a inona ny azonao amin'nytiana anazy ary inona ny afatra ho ampitainao ampijery antsika amin'ity hariva ity indrindra ho an'ny mpikatroka kung fu? Ny afatra tena ho apetrako zany ampijery sy ho an'ny mpikatroka kung fu dia zao zava-dozy ty aretina coronavirus ity ary isorana ho an'ny fanjakana nandray ny fehpetra rehetrarehetra tokony erovana ny malagasy ka mila mifampitaizy tsika satria
Watsika to Madagascara zany dia tena zava-dozy io raha ohatra tsy mitandrina tsika satria tsika ndray tsy azo atao karantaina zany. Ahoana moa ny olona mpivarotranana sy ny rehetrarehetra ny hoanina androany tadiavina androany fa ahoana ny fomba kosa mba ero fifampiarovana zany sy fampitaizana mba tsy hianaka amin'io aretina io. Zay zany anisan'ny ataoko hoe message ngeza be alefako androany satria tsika rehetrarehetra dia samy gasy daholy ary fantatrytsika tsara fa rehefa tsika gasy zany olona olony fo fa tsy zakatsika zany hoe mamoy havana sy mamoy mpiraitandrazana zany fa tsy maintsy miray iny tsika ary eto moa zany dia mba teny ataoko ihany amin'ny mpitondra fanjakana hoe afa-betsaka ny fepetrandraisina fa raha ohatra kosa aloha hoe tena efa tena atao anatin'ny katsika dia mba jerevana ihany satria madiny be dia be zany ny malagasy madinika tsy mahavita fanafody tsy anina dia mba atao hoe ahoana ny fampitsinjovana amin'izay. Ia, isaorana betsaka ianao Andriamatoa Rakotoarso Victor ny vahiny teto amin'ny fandarana mahery, nitondra izay fanazavana tsara ho fantatra na ny lafin'ny sosialy voaresakitsika teto, ny lafin'ny fanatanjahantena voaresakitsika teto. Isaorana betsaka ianao ny vahiny tato anatin'ny fandarana mahery tamin'nyity alina ity. Dia amin'ny farany eto indray zany ny fandarantsika amin'nyity hariva ity. Isaorana betsaka ianao tany an-tokantrano tany nanaraka ny fandarana mahery hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa namana teknisianina niarana tosa fandarana tamin'n'ity androany ity. Tsahivina fa dia somary maivamaivana ny fandarantsika amin'izao hariva izao noho ny tsy fisiny ny lafin'ny fanatanjahantena noho ny fepetra ny raisin'ny fanjakana mahakasika ny coronavirus ka dia manaja izay fitsipika izay itsika dia manome fotoana anao indray ny fandarana ary amin'ny herineny io velo matoboka Suprite ny mora indrindra hatrany manolotra anao teo